vao nandreny loza niseho a ny tanànan'Antananarivo a tamin'ny alalan'ny boriboritany fahefatra dia efa nanetsika ireo tompona andraikitra rehetra hatrany amin'ny GRC ny pompier sy ny service technique eto amin'ny arrondissement a dia efa nandray ny andraikitra rehetra izay tokony manandrify ny tanànan'Antananarivo a nidina teny toerana nandefa n'ireo pompier nitondra ny secours voalohany. Anisan'izany a ny fanalana n'ilay olona voatototry ny tany a aingana dia aingana ny fahatongavan'ny pompier ary dia anisany nanamaivana ny fisokirana n'ilay olona atao anatin'ny tany zany akory tsy midika fa hoe teo ny eo dia voasikotra daholo ilay olona fa nisy a ny tratratra amin'ny maraina mihitsy ara no ny fahasarotany asa natao izay tao anatin'ny orana sy tao anatin'ny aizina ary teraina manokana ireo pompier miara-miasa amin'ny tanànan'Antananarivo ireo a noho izay asa sarotra sy masina nefa ny ka vita ny hatsaka sy andavana izay adidy napetraka tamin'izay tonga ny maraina lahady maraina be dia efa niatrana teny toerana ny teo anivon'ny arrondissement no tarian'ny déléguén'ny boriboritany niaraka tamin'ireo lefitra sy teo daholo ny chef de service rehetra tao anatin'ny boriboritany a niara-nisalahy nanao ny andraikitra sy ny adidy tandrify niaraka tamin'ireo tao amin'ny direction sociale tao amin'ny GRC dia tafidina teny daholo saika ny tompona andraikitra voasahana tao amin'ny tanànan'Antananarivo dia tonga teny toerana daholo nanao niara-nisalahy. Nisy ny fikarakarana ny fitondrana ny razana nakany amin'ny hôpitaly araka ny réquisition nataon'ny polisy moa zany hoe tsy maintsy atao ny autopsie ny fikarakarana ny razana nakany amin'ny hôpitaly mbola ny tanànan'Antananarivo nanao an'izany niantoka ny lany rehetra ary anisan'izany ihany koa ireo marary nisy marary maromaro notsaboana tao amin'ny hôpitaly Ravoahangy misy ny apahany efa nalefanody nisy ny apahany mbola tratrany tenanay teny toerana ary dia noraisina tanana daholo izay rehetra laniny tao nanao radio sy ny sisa mbola nomena fanampiana ihany koa izy ireo izany dia tsy firehariana akory na resaka politika fa ny fitsinjovana ny maha olona ary adidy ny tanànan'Antananarivo raha teo ary dia vita ny hatsaka ny sandavana izay teo ihany koa ny fanamaivana ny vesatra mety mitambesatra tamin'ireo manam-pahoriana dia sahala amin'ny fikarakarana zany nireo vata anankifito satria fito moa zany no maty tamin'ny fotoana io dia ny fikarakarana ny vata ny fikarakarana ny fanadiovana ny razana satria vola daholo zany rehetrarehetra zany ny tanànan'Antananarivo no nandray andraikitra tamin'izany rehetra zany ny fitaomana an'ireo razana ireo niverina teo amin'ny toerana nisy azy dia mbola ny tanànan'Antananarivo no nitatitra an'ireo razan'ireo niverina anakany ny fikarakarana ny toerana izay nandraisana ny razana tao amin'ny école normale moa zany nasiana azy ny antony ravan-dranon'ireo olon'ireo ary tsisy ahafahany mandray intsony an'le razana dia tsy maintsy nampina izy nomena n'le toerana isorana be dia be zany ny tompona andraikitra voalohany tao amin'le toerana nanome ankitsipo an'le toerana ary izany dia mbola ny tanànan'Antananarivo daholo no nanao ny fanelanelanana sy ny fikatsahana izay toerana izay isorana ihany koa moa ny staff rehetra notarihan'ny ramatoaben'ny tanàna satria dia tonga nampahery tonga nidodidody nitondra teny fampiononana sy nampahery nitondra izay vao tsirambin'ny tanana ho an'ireo olona niara-mbon'ireo dia nanolotra ihany koa vary 9 gony dia kafe 10 sachet ho an'ireo olon'ireo teo ihany koa ny fahasahiranana teo amin'ireo manam-pahorian'ireo tamin'ny alalan'le hoe iza no anindrona n'le formole dia mbola ny tanànan'Antananarivo ihany koa no nitady ny dokotera sy ny olona voafantina manokana anao an'ireny zavatra ireny marina fa ny tompomanjono nefa nanana ny formole fa ny tanànan'Antananarivo no namitana izay adidy sy andraikitra izay noho izay fitsimbirana ny maha olona izay